Cours CPE, cours de préparation BEPC, bac ACD, emploi du temps au choix, tous les jours du lundi au samedi, tous les soirs de 18h30 à 20h. Vos avantages: travail avec 3 livres distribués gratuitement, inscription aux examens, examen blanc. Les 100 premiers auront un t-shirt gratuit. Fidirana ny 7 novambra roapolo sy roa arivo. Ny fisoratana anarana ao amin'ny birao ny cours CPE Mangarivotra, 10 metatra miala ny birao Fokontany Mangarivotra. Sy ao amin'ny bureau ny cours CPE à Rébus Plaque Barday Ambohimandamina. Téléphone 032 46 673 27 034 31 992 12. Tsipandrevalemana nitrangana fianafina amin'ny Tampedina teny amin'ny Fokontany Antany Malandy. Lasan'ireo Jolay tamin'izany ny vola. Fanadinana baccalauréat eto Madagasikara. Ho an'ny mahajanga manokany mizotra antsakany sy andavany ny fitsarana ny lazahadina. Vinavinaina ivoaka alohan'ny fotoana voatondro ny vokampanadinana. Fiandrianam-pirenena ny gadina teto Madagasikara ny maraina teo ny satroboninahitry ny ampanjaka Ranavalona fahatelo. Manam-pahefana maro ny tariny ny Premier Ministre lehibe ny gouvernementy sy ny ministry ny serasera ary ny solitena avy eo anivo ny fiadidina ny Republika no nitsena zany teny amin'ny seram-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato Antananarivo. Ady tany misesetsy eto Mahajanga nijery ny zavamisy teny amin'ny commune Belbaka ny solom-bavambahoaka sady filoha lefitry ny anteny meram-pirenena raha Antanirina Lalao na i Nina. Nambarany tamin'izay fa tsy maintsy manara-dalàna ny rehetra manoloana ny zavamisy eto amin'ny firenena. Miarahaba tompoko kilasy tompoko vavy, asaina mpanajana indray isika rehetra anaraka ny fampalalam-baovao ny radio telenakay hatramin'ny farany amin'ny ity alakamisy 5 ny volana novambra roapolo sy roa arivo ity. Raha toka tojo mpisakafoana moa ianao amin'izao fotoana izao dia mirary soanao azo tomana izahay eo ampanarahana izany fampalalam-baovao izany. Nisehonina fanafihana amin'ny tambasy teny amin'ny Fokontany Antany Malandy iny horeresitsika rehefa avy eo ny andinindiny mikasikan'izay fa ndeha aloha hoeny amin'ny Fokontany tsara rano ambany tsika amin'ity vaovao manaraka ity. Mitaraina manko ireo olona ao amin'ny Fokontany tsara rano ambany ao fa misy rano maloto miparitaka eny an-tokotanin'izy ireo. Nisy ny fidinana ifotony nataony sefo Fokontany manoloana izany. Sitraka rarin-jatovo ny teny an-toerana. Maloto miparitaka eran'ny tanàna no iainan'ireo mponina ao amin'ny Fokontany tsara rano ambany noho ny fivoahany rano maloto eto amin'ity lakan-drano ity. Misy fotoana ho ny fitarainan'izy ireo tonga hatreny ambaraavaran'izy ireo mihitsy ny rano maloto ary dia mbola ireto olona lasibatra reto hatrany no manakarama olona manadio azy io. Ty kanal ty olona efatra reo tompon'izy ty. Zay zany milatsaka gauche ato tsy mahazo aminay mihitsy kanal zay tsy nisany le mampiasa ny kanal io. Fa le re tompony mampiasa azy ka manadio anazy. Déborde amizay kanal tandrifianay tafiditra anatin'ny lakoronay ny rano maloto jiaby. Dia nangala zaza petraka ny tanàna izy fantatra amin'ny présidentanay zany rindra anarany. Nanadio an'io tenko angadio dia mba totoro mba tsy dirany any. Dia io raha misy mitsangana mitsidika ny rindra za manohany eo hitany tsara. Nefa ndrendro tompony rano maloto. Nefa zaho ndro manadio mananototra rano maloto ndray miditra aminaka. Za tsy niteny andreo ta olo raiky fa tokony matsapa tena reo. Feno jusqu'à varavaran'ny tranoko rano maloto ndreo. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny andaniny sy ny ankilany niaraka tamin'ny Fokontany hoy ny Fokontany nefa dia tsy nisy dikany izany ka tsy andefitra tsony izy ireo manomboka eto. Manao zao fisehoany zavatra zao ma dia sy tia mantsy ny androany efa tamin'ny lasa tamin'ny 2019 mois d'octobre efa nisy fitaraina moa zany nataon'le olona manodidina eto zany mikasika an'ity kanal ty zany. Raha jerena zao tena tsy rary mihitsy ty zavatra ty satria misy taizy ty, misy fakofako, misy maninona dia efa nampiantsoko moa reo tamin'ny fotoana zay hoe tena miako sosokevitra ny zavatra ataonareo vitanareo tuyau. Nefa hatramin'izao mataondreo be marinina le izy dia vita teo le izy. Ka amin'izao fotoana zao zany tsy maintsy anaovako tatitra haingana diaingana mandehana amin'ny tompon'andraikitra amin'ny be masy mijery an'izao loto zao satria tsika mazany vao tsela teo midirana valina retina
manirana zao tontolo zao nefa lisan'izao koa eto fa hoavy koa ny aretina kotrotro mbola sin'izao zavatra zao ka hirovina amin'le valinaretina ka mila andraisana fepetraingana mikasika an'ity zavatra ty indrindra moa reo tompona andraikitra be masy mba hijery sy ny commune mamazo zavatra zao fa zavatra zao ma efa nisy fampiaonana nataoko tamindreo fa reo ma samy misy ny tsazo rariny le amin'ny ankila ny taraina satria ilaina le fahadiovana zao indray lasa loto indray zany le izy. Tsy miala lavitra n'ity toerana ity ihany koa dia misy ny fantsonjirama zay vaky eto efa roa taona izao nandeha tahaka izao io rano io ka hitondrany ny sefokotany fitarainana ihany koa. Mahakasika an'ity taona jirama ty ma zany efa nisy fotoana moa zany nanaovandreo vahoaka fitarainana mikasika an'ity taona jirama ty zany dia efa ho taona roa am'izao zany miporana zao zavatra zao ka mitaraina zany zareo satria manimba an'le fototra an'le tranon'olona zany izy ty ka efa tonga teto mampiasa ny jirama tamin'izay fotoana zay tamin'ny volana tamin'ny fotoana ty zany tamin'ny volana miangamba zay nijerany ty rariny le amin'ny ankila ny taraina satria ilaina le fahadiovana zao indray lasa loto indray zany le izy mizahoara zay zany vokatra an'izy le mandeha ty zany lasa mena le pression'le ranon'le mandehana amin'le particulen'le manefana amin'ny jirama zany sy le reo manana borina fontaine satria miaina zany le fananan'le rano zany any amin'ny alina zany mahatonga zay vao mandeha mafy satria tsy be ny paka rano fa raha amin'ny fotoana manomboka amin'ny efatra maraina jusqu'à amin'ny fito hariva be ny paka rano lasa embouteillage zany amin'le borina fontaine sy le amin'le roa olona mampiasa le rano amin'ny tokantrano reny zany ka tiako vana haingana ty olana ty zavatra ty satria eo zany iseken'ireo zazakely reo manao ohatra ny lapiside. Ity fantsona simba ity zay voalaza ny tompo-trano fa manimba tsikelikely ny fototry ny tranon'izy ireo mihitsy. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray vinavinaina ivoaka alohan'ny fa 14 novambra ho avy izao ny voka-panadinana baccalauréat farany teo mizotra araka ny tokony ho izy manko ny fitsarana eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana amin'izao fotoana izao. Sitraka rarin-jatovatrany. Efa mamarana ny fampidirana ny note ao anatin'ny solosaina ho an'ny baka amin'ny ankapobeny ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Efa kely ihany koa sisa dia ho vita ny fitsarana ny taratasy-panadinana ho an'ny baka teknika. Tratra somatsara ho antsika eto Mahajanga ny andro napetraka ny ministera farany amoahana ny valim-panadinana dia ny faha 14 ny volana novambra izany. Mandeha zany izy mandeha ny fitsarana ny enseignement général zany amin'izao fotoana izao presque vita daholo correction efa manao dépouillement zay ary efa vita ny dépouillement tsy ho ela. Ny teknika koa zany fa tonga daholo koa ny copie rehetrarehetra dia en plein correction koa zareo zao efa ho vita koa zany. Ny manahirana angamba tsisy satria iny efa misy directive avy any ministère hoe reto zavatra tokony ho arahana dia mikeny mpampianatra iny mianatra amindreo zay fa tsisy problème. Vita ara-dalàna ny fitaovana itsarandreo anazy moa mangarahara tanteraka ny atso zay satria misy superviseur zany mandalo isaka teteky zay zao fa mampiditra note fa maraparina fampidirana note amin'ny ordinateur superviseur io mangarahara tanteraka ny atso. Raha ny fandehanan'ny fitsarana ho hiatrany ny lehibe ny fitoerany dia mety ho lasa mialoha an'io daty voatondro io ny valim-panadinana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 2024 ho antsika eto amin'ny faritany ny Mahajanga. Taorian'ny fanambarana tamin'ny fivoahana noho ny amiana ara-pahasalamana iny dia efa nisy ny hetsika Jerosalema fiarahana nandiha teny amin'ny bord de la mer. Fantatra nefa amin'izao fotoana izao fa ho avy eto Mahajanga mihitsy ilay mpanakanto mihira n'iny hira Jerosalema iny araka ty fanadihadiana miendrika dokam-barotra ity tatery ny Crépin Randrianjafy. Jerusalema ikayalami ilondoloze. Araikitra ny fampisehoana goavany iarahana amin'ny Zigode eny amin'ny village touristique ilay mpanakanto kalaza amin'ny hira antsoina hoe Jerusalema tsy nisy tsy nahalala n'ity hira ty teto Madagasikara nandritra nisia ny valanaretina coronavirus ny faraiky amin'ny 20 ny volana novambra no anaovana ny fampisehoana. Nosembo Zigode zay moa no nafarana zany hoe ty moa le projet te izy ty Nosembo Zigode efa fantatsika amin'ilay hira zay malaza maneran-tany Jérusalem zay ho avy eto Madagasikara dia anjarantsika eto Mahajanga ny faha 1 ny volana novambra 21 novambra
dia ny famaranana azy ao amin'ny Coliseum de Madagascar ny faharoa amby roapolo ny volana novambra. Ny safidiana mihitsy moa zany ity mpanakanto ity satria tao anatin'izay fito volana zay valo volana teo io ngamba ntsika no somary nihipoka zao efa manomboka mba ahafahantsika manao zavatra eto Madagasikara dia nanomana fety goavana zay hoe nanafatra an'ilay mpanakanto malaza maneran-tany mihitsy dia tonga antsika eto Madagasikara ilay izy dia mahafaly anay ihany koa zany mitondra ilay izy eto Mahajanga miaraka amin'ireo mpiara-miasa rehetrarehetra dia nanaovana ny fety eto Mahajanga ny safidiana manokana ihany koa ny ary amin'ny village touristique izay toerana azoko lazaina hoe ngeza dia ngeza ahafahantsika mba ho tonga maro mba tsy amina toerana kelikely koa ilay izy satria apetratsika foana zany ny hoe ny geste ny mesure sanitaire indrindraindrindra ny cache-bouche dia hoezantsika ihany koa ny izara ny gel hydroalcoolique ampidirana daholo zany rehetrarehetra zany dia mba jerevantsika zany toerana malalaka mba ahafahana mba mahazo toerana malalaka tsara zany ireo olona rehetra izay hijery an'ilay fampisehoana. Matotra amin'ny fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana eto Mahajanga ny solitena azy ireo tamin'ny fanomanana ity hetsika goavana ity ramatoa solombavam-bahoaka ny Madagasikara no sady filoha lefitry ny anteny miram-pirenena raha Antanirina Lalao nambarany fa ankoatra ity fampisehoana lehibe ity ho avy Joel ny festival Boina izay ho tanterahany ka izy no tompo marika amin'ny fanatanterahana izany. Ny programa zay atao tsy hoe zao fotsiny hijanona amin'izao zahay satria efa misy fikasana zany mikarakara mihitsy zay festival lehibe zay atao eto Mahajanga mitovy amin'ireny Donia reny ary niezaka ary efa ao anatin'ny mikarakara koa zahay amin'izao fotoana zao hoe izy indray ny artiste malaza ho afarana amin'ny taona ho avy ka fanombohana zany izy tia santatra Bavarano ka zay no anasahantsika atsika vahoaka rehetrarehetra araka ny fanazavana teo ataontsika ihany ajantsika ihany les gestes barrières zany satria io aretina io aretina ny fahafantarako azy dia tsy saraka amintsika ohatry ny aretina misy rehetrarehetra io fa ny fiarovana zany no atao ka zay ny mahatonga na miteny antsika rehetra hoe manentana antsika rehetrarehetra amin'ny andro ray toazato Mahajanga koa moa tanàna ty amin'ny fety dia miantso ny vahoaka rehetra amin'izay fotoana zay ho tonga hifety sy hiara-faly amin'izay zikode zay. Mikasika ny fikatona ny sistany amin'ny mety ho fahatongavana ity mpanakanto vahiny ity eto Madagasikara mazava ny fanazavany ny mpikarakara fa ny firenena iangany ity mpanakanto kalaza ity dia tsy voakasiky ny lisitra mainty ho an'ny era Madagasikara igadona aonosy be ny mpanakanto. Firenena zay iangany ny mpanakanto dia avy any Johannesburg izay tsy ao anatin'ilay lista ny firenena tsy mahazo miditra eto Madagasikara zany hoe tafiditra soamantsara aonosy be zany ireo mpanakanto ireo amin'ny alatsinaina le 9 no mialany amin'ny toerana misy an'izy ireo zany hoe le 10 no tonga eto Madagasikara izy ireo ao anosy be dia manao test ohatran'ny olona rehetrarehetra ihany koa dia rehefa avy eo miala ao zareo rehefa vita ny test mba ialana amin'ny zavatra rehetrarehetra ka zay no tiako tenenina hoe ialantsika amin'le mety fisalasalana dia efa mipetraka daholo ny fanomanana rehetrarehetra amin'ny fahatongavany Nosembo Zigode. Anotrona ity mpanakanto kalaza hitondra gadona Jerusalema ity ny mpanakanto malagasy Black Nadia sy Nael. Mandray vahiny voalohany isika atao anatin'izao fampahalalam-baovao atoandro ny alakamisy izao ahitantsika ny pasteur Joelard Andrianantenaina avy amin'ny fiangonana Shekina Glory. Misy ny hetsika izay ho tanterahina manomboka amin'ity anio ity. Miarahaba anao pasteur, ahoana ny fanomanana an'ilay hetsika izay ho tanterahina anio mitondra ny lohateny hoe mandrava ny fetra. Amin'ity atoandro ity raha tratran'io fisakafoanana ianao dia mazotoa mihinana. Mandritra ny efatrandro ilay hetsika mandrava ny fetra izay ho tanterahinareo verina indray ny hetsika taorian'ireny amiana ara-pahasalamana ireny. Tena isaorana n'Andriamanitra, isaorana ny
mpitondra fanjakana zay tena hoe malalalalaka kokoa zany raha par rapport le teo a fahazahoana amin'ny alalan'ny fanaovana fotoam-bavaka dia tena hoe misaotra ny zareo. Dia tahakany ahoana ny fisehony mandravany fetra manomboka anio a ilay hetsika izay ho tanterahanareo? Ia, misaotra ny amin'ny fitenenana le hetsika moa dia hoe nakana le lohalevitra hoe mandrava fetra. Be dia be na manam-panao gazety amin'izao fotoana izao ny olona hitanao hoe voafetra ny fiainana, ary io tsy voatery olona mivavaka, tsy voatery olona tsy mivavaka, fa io natrany atao hoe olona mivavaka fa hitanao misy fetra ny fiainana. Le fetra indraindray izy ohatrany hoe tsy hitanao amin'ny maso ety ivelany hoe io olona io ka misy fetra, fa any amin'le fiainana hitanao hoe andavanandro izy samy rery no mafantatra hita ao anatin'ny fandraisana olona ahitana an'izay avokoa hoe ity olona ity voafetra. Ohatra raisiko akaiky ohatra hoe ao anatina fianakaviana zao ohatra, be dia be ny olona ao anatina fianakaviana mety hoe miasa na hoe ohatrany hoe ao anatina tokantrano fa hitanao tsy mety tafatoetra ao anatin'le tena hoe fiainana tena hoe mba misongadina fiainana. Indraindray koa anatina tokantrano ohatra anatina tokantrano ohatra dia hoe hitanao hoe mety mpivady le olona fa tratran'le fetra dia mety hoe tsy miteraka. Mety ihany koa ohatra anatina ataoko hoe fanomponan'Andriamanitra na dia ataoko hoe mivavaka arany a, fa anatina fanomponan'Andriamanitra na dia manompo an'Andriamanitra fa hitanao ohatrany hoe misy karazana tanjona, misy karazana zavatra tsy mety tratrana satria misy fetra olona io. Mandritry ny efatrandro ve misy lohahevitra hodinihana isan'andro sa izay foana izay hoe mandrava fetra izay foana no hazavaina mandroany mandritra ny efatrandro? Eny tompoko, le izy moa zaraina satria le fetra dia misy karazana fetra ho an'ny tsirairay avy, dia misy karazana fetra ao anatina fianakaviana, misy karazana fetra eo amin'ny arabola. Dia ohatra ny androany manokana zao dia nizaraina mihitsy le izy hoe androany manokana anetanana antsika rehetrarehetra mahita amin'izao atoandro zao dia andravana n'le fetra isam-batan'olona. Ohatra ny hoe misy olona zao mahita anah amin'izao fotoana zao dia mety hoe misy fetra ohatrany hoe ianao samy rery, mety hoe tsara tarehy ohatra ianao, ohatrany hoe manana ny maha-izy ianao manana ny diplômanao ianao, fa tsy mety tafiasa na hoe tsy mety tafiditra ao anatina tokantrano, mety karazana maro le endrika isehoany eo amin'ny fiainan'ny olona. Dia le androany hariva manokana zao dia nisongaina manokana mandrava le fetra amin'ny isam-batan'olona. Dia miditra indray ny rapitso hariva dia mandrava indray le fetra eo amin'ny resaka finance, eo amin'ny arabola zany, satria be dia be ny olona ohatrany hoe misy fetra ny arabolany, manambola izy fa ohatrany hoe te hiakatra kely le arabolany tonga dia mitsefitra ho azy, ohatrany hoe efa manana projet izy, ohatrany hoe amin'ity farany taona ity dia manana projet ohatrany hoe hanao karazana grossiste, hanao karazana botika, dia efa hitanao le vola efa hoe io fa eo fotsiny tonga dia lanilany ho azy misy zavatra mandravarava le arabolany. Dia rapitso hariva indray io dia mandrava indray ny resaka fetra amin'ny finance. Dia ny sabotsy hariva indray manomboka amin'ny telo sasany dia mandrava indray le fetra ihany fa eo amin'ny fianakaviana, satria misy fetra amin'ny fianakaviana. Indraindray misy zao ny fetra ao amina fianakaviana, ao anatina fianakaviana anankiray ohatra enina amin'ny rahavavy fa tsy misy hitanao tena hoe manambady, na dia manambady ny sasany fa tsy miteraka, na mety hoe anatina tokantrano miteraka fa tsy manana stabilité aza amin'ny fiainana, misy fetra izay olo izay. Dia ianao zany raha tafiditra ao anatin'ireo rehetrarehetra ny resako teo eo dia tonga avy ianao manomboka androany hariva, Reine sous Sainte-Heure manomboka amin'ny enina androany hariva sy ny rapitso hariva zoma samy manomboka amin'ny enina androany hariva dia mandrava le fetra amin'ny isam-batan'olona. Dia rapitso hariva mandrava le fetra samby amin'ny enina io Reine sous Sainte-Heure dia mandrava indray rapitso hariva ny fetra eo amin'ny arabolan'ny olona. Dia sabotsy hariva indray amin'ny 3 ora sasany mandrava indray le fetra ao anivon'ny fianakaviana. Dia ny lahady famaranana an'le izy mizara anankiroa ny lahady misy aty amin'ny Reine sous Sainte-Heure manomboka amin'ny 9 amin'ny 10 ary amin'ny 3 sasany manomboka aty amin'ny Reine sous Sainte-Heure zany io, fa any amin'ny Jet Hotel nampitany Otive Tana indray dia misy ihany koa samy mitovy daholo ny lohahevitra ao anatin'io lahady tontolo io fa le izy fotsiny mizara anankiroa. Dia ny Jet Hotel ihany koa dia manomboka amin'ny 9 amin'ny 10 ary amin'ny 3 ora sy sasany ny tapany hariva dia tonga avy ianao mamonjy an'ireo fotoan'ireo fa
hitanao tsara fa misy karazana zavatra ho tratranao satria tsy afaka ny ho lasa lavitra ny olona anankiray misy fetra na manampanao gazety. Misy tantara zao anatin'ny baiboly amin'ny lioka 13-16 zanaky Abrahama le vehivavy fa tratrany fetra izy manjoko ny fiainana. Misy karazana fiainan'olona tena hitanao manjoko ny fiainana fa izy tsy tafavoaka mihitsy ary tsy mety tratra le tanjony satria zay mihitsy le fiainana. Dia tonga avy ianao anatin'ireo fotoanareo fa vonin'Andriamanitra analanao anatin'io amin'ny alalan'le lan'Andriamanitra pasteur Mika docteur Mika Randrianantenena Zafary ampiasain'Andriamanitra io lelan'Andriamanitra io ao anatin'ireo fotoana efatrandro ireo mba ho fitahina ho anao mba hahafahanao mahatratra le tanjona tian'Andriamanitra ametrahana anao. Raha misy fanazavana ankoatr'izay iza no atonina ho an'ny fiangonana Shekina Glory indrindra fa mitietsika mandrava ny fetra ity tompoko. Ao anatin'io moa zany raha ohatra ka hoe mbola misy tokony hazavaina dia afaka manatona ianao rapitso zao lelan'Andriamanitra dia mandray olo izy amin'ny 7 ora maraina manomboka tontolon'ny andro io ao amin'ny Renso Center. Raha ohatra ka ianao hoe te hanatona manokana mila resaka manokana dia manatona ianao rapitso maraina amin'ny 7 manomboka ao amin'ny Renso Center dia mandray ianao ny lelan'Andriamanitra. Raha ohatra koa izy ianao hoe mety miasa ianao na ohatran'izay tongava foana satria misy fidirana mpiasa entre midi à 2 ao anatin'io fotoana io dia misy laharan-tarobia moa mipetaka amin'ny affiché amin'io écran io dia afaka tonga dia ahatsoanao io zao dia zao rehefa avy eo afaka mahazo ny lelan'Andriamanitra ianao dia mifampiresaka ao mifanao fotoana mba hahafahana manampy anao ihany koa anatin'izay rehetrarehetra zay tompoko. Mankasitraka anao pasteur Joela Randrianantenena avy amin'ny fiangonana Shekina Glory mitondra an'izay fanazavana mikasika ny hetsika izay ho tanteranareo izay mandrava fetra eny amin'ny Renso Center eny Aranta eny. Mankasitraka anao ny vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Misaotra tompoko misaitrana ihany koa. Toizantsika ny fampahalalam-baovao araka ny nahitantsika azy tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia tokantrano iray no nisy nanafika tao amin'ny fokotany Antanimalandy tao. Raha ny fantatra dia nisy ny vola izay lasan'ireo mpanao ratsy ireo. Ilirany Menjanahary. Vola mitempotina 10 hetsy sy 3 tapitrisa ariary no lasan'ny jolahy tao amin'ny tokantrano iray ao amin'ny fokotanin'ny Antanimalandy eny amin'ny terminus ny Rina 10 omaly alarobia fa efatra ny volana novambra. Jolahy mitondra basy sy antsy no nanafika ity tokantrano ity raha ny voalazan'izy ireo. Niara-ny fampirorona sy fandrahonana ho faty ary hidaroka ireto fianakaviana ireto nandritra ny fanafihana. Raha ny nambaran'izy ireo olona roa no niditra tao anatin'ny trano nanambana basy sy nanambana antsy 5 hafa niditra tao amin'ny toeram-pivarotana na ny épicerie tao anatiny ity tokantrano ity. Akany vola ary zaza 5 volana anondrahonan'izy ireo ho faty raha tsy namoaka ny vola ny tompontrano. Nanomboka tamin'ny enina sasany ariva dia nampinono zaza teo amin'ny Bofandriana dia nisy mpanampiny izay manko avy nisaika tany amin'ny Dosy dia iny no forcé niditra tato aminahy dia teo amin'izay dia tonga dia nambana amin'ny basy izay roa dia avoay ny vola ozy izy dia izany teny hoe naka entana ho azy izay fa tsisy vola betsaka ato aminay dia nareo izy tsy naka entana izany fa fantatra efa tsy naka entana nareo dia navoakanay aloha vola ray 5 millions dia navoakanay dia hoe tsy hitorery ozy izy ny vola ato aminareo fa avoay daholo dia izany teny hoe tsisy tsono fa andana mandeha makany an-tsena fa izay vao mivarotra dia izay vola any an-tsena alaina tsisy vola ny an-tsena ozy izy fa ato daholo ny volanareo dia izaho moa mbola tsy namoaka fa mbola teo ihany dia velivelesany felapelahana ny tamaina dia hitsy nambana basy meso dia ozy izy hoe avoakay daholo ozy izy le vola ozy izy hitsaka izy kozay mivadika izy io dia navoakanay daholo le vola dia avao izy lasa nandeha nakany an-tsena dia nanapoaka basy teto atokotany teto izy dia nakany an-tsena dia reto ankizy kozay mivadika daholo moa izany reo dia ny sasany kozay anay sady manampy anay dia ireo indray no nambana basy tany an-tsena nalainy daholo ny vola tany an-tsena tsisy vola tsony izany na ary zato ary. Mety fireo eo re dia basy ohatrany ahoana no entin'izareo? Basy fohifohy maintimainty kely izay dia fantatray aloha anankiroa ny tato an-trano dia ny tany an-tsena 5 ny tany dia ny teny ivelany teny mbola nisy fa tsy fantatray hoe firy na firy dia sady mitoraka vato zareo manambana basy no mitondra meso lava lela iny
manao saritava ve reo manao capuchon daholo zareo, manao akanjo ba lava tanana dia manao capuchon. Dia zareo zany tsy tiano fantatra ny tarehany fa vao mijery anazy dia fialahany tamaina. Za moa zany tena tsy haiko hoe olona mahafantatra anay angamba dia mety fantatray, dia tsy sahy mijery anahy. Indray teto dia indray tery amina tery, dia le ray teto sady sahy niditra no tsy sahy nivoaka, sady sahy mijery anahy. Fa ito ankizy mipetraka ery amin'ilay zokony vadiko dia io tsy dia mipetraka ety aminay, dia io no tena nankeseny hoe avoay vola, nefa izy tsy mahafantatra hoe aiza ny vola mipetraka fa zany nampirina anazy. mety ohatrina eo eo zany totalin'ny vola lasan'ny zareo? Mety eo amin'ny 10 mety sy 3 tapitrisa eo. Telefaonina akeo lasany daholo miaraka amin'ny peratra, boatin-drakitra nalainy. Mba ohatra hoe rehefa atsoina dia mandray telefaonina, na ohatra hoe rehefa maheno vaovao dia mba tonga haingana fa tsy ela be vao tonga ohatra. Tamin'ny firy nareo ny antso amin'ny raiky dia tamin'ny firy ireo vao tonga teo? Le police territoriale zany efa natsony le olona dia elaela zareo vao tonga. Fa le VIP moa sa inona? Reny vetivety dia tonga natsony le mpanao bara tantsaina taty, satria izay tsisy telefaonina raisina natsony dia tsy nahantsony inona moa na lemy tsy nisy natafahetsika. Tsisy afaka namonjy ny mpiaramonina afa nitorabato ireto jolahy mirongo basy sy mirongo antsy lavalela. Ny antso mpitandro ny filaminana sy ny lehibe ny fokotany avy hatrany ny manodidina izay vao afaka nandre ireo mpitandro ny filaminana. Lasa ny jolahy avokoa ihany koa ny telefona ho an'ireto fianakaviana ireto. Miaina ao anatin'ny fitaintainana tanteraka izy ireo n'izao fotoana izao, mangataka tolo-tanana amin'ny mpitandro ny filaminana mba hanao ny fanadihadiny mikasika ny fanafiana amin'ny tambasy izay niseho tao amin'ny fokotanin'ny Antany Malandy tao amin'ny termilisy ny linina 10 ny androny omaly. Vatube Piscine vous présente Mini Dunia au grand complet au Vatube Piscine le 13 et 14 novembre 2020 à partir de 18h. Et la tsinanga l'ambiance etika kendakti tonzeke tika miarkamni Mini Dunia au grand complet. Paf 15 000 arias. Place Tara, Sakaf toute qualité, sac complet, Wi-Fi, agogo, parking, Malala Kabé, sécurité assurée. Azadi programme le 13 et 14 novembre 2020. Commencez à 18h ambiance Tika, Dunia au grand complet, au Vatube Piscine, Facebook, Vatube Piscine officiel, partenaire, Heidi, Son et Lumière, Zara Sono. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Mikalak ny Orlak, tanterao fanirianao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao, ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Mikalak ny Orlak. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Hoarantsika izao ny tapany voalohany amin'ireo filazana izay voaray amin'ity atoandro ity ny groupe SFM secret ny fahagagana sy ny zava-mahatalanjona dia manolotra antsika eto Mahajanga conférence lehibe andiany faharoa momba ny développement personnel sy ny famahana ireo sakana sy ny tsy fahombiazana amin'izay atao, fanalana mosavy sy ny maro hafa, fampianarana méditation sy pratika avy hatrany, famoazana ny subconscient na ny amparaatoka. Tongava maro ary fa tsy mifidy finoana fa ho an'ny olona rehetra io. Izany dia atao ao amin'ny grande salle ny Don Bosco etsy Mahajanga be ny alahady 15 novambra 2024 manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Vidipidirana amin'izany dia R100. Ao ihany koa no ahitantsika ny parfum magique isan-karazany sy ny boky SFM nouvelle version. Mitondra stylo sy cahier. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy Madame Sonia 034 86 733 11 ary Madame Saouli 032 46 885 54. Tongava maro, sotra tompoko. Misy ihany koa ireo filazana izay voaraintsika efa voahomana ao ambadika ao.
Conseil du fampihavanana malagasy CFM kere any atsimo antsoavo ho an'ny firaisankina pirenena manoloana ny fahoriana vokatry ny aintany mianjady amin'ireo avatsika any atsimo. Ny Conseil du fampihavanana malagasy dia manao antsoavo ho amin'ny firaisankina pirenena amin'ny alalan'ny fanampiana sy fanomezana samihafa ho enti miatrika ny zavamisy ilain'ireo mpiray-tanindrazana amintsika any an-toerana. Tsy misy tokoa mantsy fampihavanana raha tsy eo ny firaisankina satria vohinkava mahatratra ary trano atsimo sy avaratra ka izay tsy mahalenky hialofana. Mafy dia mafy ny manjoan'ireo avatsika ireo mijaly ary mamoy aina mihitsy azy. Misaotra n'ireo rehetra tsara sitrapo efa namaly ary mbola hamaly izao antso izao. Ny BNGRC sy ny rantsamangaikany mifampitantana amin'ny mpitondra sy ireo vondrom-paritra itsinjara-pahefana ho rafitra afaka hanao ny fitondrana sy ny fitsinjarana ara-draniny ny fanomezana rehetra. Misaotra ary makahery hatrany ny mpitondra mba tsy kely soroka ka anoy sy karoka vahaolana maharitra amin'izao anoanana lavareny izao. Koa laoery ary ry mpiray-tanindrazana amafisy ny firaisankina pirenena andeha hanampy ireo avatsika any atsimo tsy ho fatinoana ka mbola ananan'izy ireo ho avy feno fanantenana indray. Natao tao Antananarivo ny 30 oktobra 2024 amin'ny anaran'ny Conseil du fampihavanana malagasy ny Birao maharitra. Vaovao mikasika ny fitaterana sy fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga kosa indray nidinay fotony jery ny fanatsarana ireo fiantsonany bus izay manelingelina ny fifamoivoizana eny amin'ny lalam-pirenena faefatra izay tafiditra ato an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny tompona andraikitra tamin'ny tolakandro ny talata lasa teo. Misy ny fanatsarana izay atao amin'izany fanadihadiana ary. Tsy maintsy esorina avokoa ireo fiantsonany bus manelingelina ny fifamoivoizana sy niteraka fitohanana eny amin'ny lalam-pirenena faefatra eto Mahajanga. Tsy azo atao ny mijanona amin'ny toerana tsy misy fiantsonana amin'ireo zotra izay voakasika izany. Marina tokoa satria misy fotoana moa tsika ta andron'ny confinement zany dia tsy dia nivoaka be izy ireny fa amin'izao fotoana izao zany noho ny fidiran'ny mpianatra, eo koa ny fivezivezen'ny mponina, eo koa ny olona andeha hiasa dia hita tokoa fa be dia be mitaraina ny olona rehetrarehetra zany ary tsy afaka felina izany fa hita mihitsy embouteillage tena indraindray any amin'ny 45 minutes na 35 minutes any zany laninao amin'iny lalana iny efa fotoana fohy tokony ialana amin'iny. Fa amin'izao fotoana izao zany hita tokoa fa zavatra roa zany tena anisany telo aza mahatonga ny embouteillage. Voalohany moa resaka lalana moa hitantsika efa manomboka fanamboaran-dalana, fa ny faharoa dia ny fijanonan'ny bus amin'izay toerana tsy tokony hijanonana. Dia anisan'izany koa ny fivezivezen'ny camion sy ny sarety ary indrindra fa ny mpivarotra tafiditra anatin'ny lalana. Izay zany no dia nidina tany fotony moa izahay dia niainga zany izahay avy any Amparengido. Tany zany fiangany voalohany tamin'ny nanomboka tamin'ny telo izay efa tamin'ny fito angamba voatafiala amin'ny toerana iny ary hita tokoa fa tena nanahirana ka anisan'ny jerena tamin'izay zany hita zao ny arenin'linina 7 zany hita hoe mody izy ka micréer embouteillage koa moa zany satria le lalana tery ary route RN4 iny dia nijerevanay tsirairay zany ny are rehetrarehetra. Ho jerena manokana ireo toerana tsy afaka manalavitra ny fiantsonan'ny bus ametrahana toby fiantsonana mba ialana amin'ny fahasahiranana toy ny hôpitaly, ny sekoly, ny tsena. Fa ny tena ny hitanay hoe tena ny songadina ary tena enjana be dia teo amin'ny bazary kely. Iny zany tena hita fa na ny mpivarotra na ny raha dia misy zany areny soloina, misy are zany voatery tsy maintsy sy nakisaka aloha, misy are anisany misy are dia foanana mihitsy satria marina fa hoe indraindray hoe misy olona maro zay zany angavianantsika rehetra satria mety sy menimenina hoe zay ne be dia be toerana tokony hijanonan'ny bus ty satria be dia be mponina mara aloha hoe be dia be mponina kanefa mety mitohina ny fifamoivoizana. Dia zay zany anisany andraisanay fepetra ka ho anatin'ny manao lista moa zay fa vitanay daholo moa re satria rehefa zay zany manontany dia eo mpitandro filaminana eo ny travaux publics satria izy tompony RN4 dia eo sur terrain zany zay
miaraka manapa-kevitra hoe mety ve eto sa tsy mety eto. Hisy ny fanentanana ny mpandeha sy ny mpamily mba tsy hijanona amin'ny toerana tsy azo hijanonana eto Mahajanga. Hiafara amin'ny fanasaziana ny tsy fanarahana ny lalàna apetraka raha ny fanazavany tompona andraikitra. Eo amin'ny tontolony sosialy kosa indray dia mitoy ny ezaka fanampiana ny mpiarabelona ataony Afakandro Christian amin'izao fotoana izao, teny amin'ny fokontany Antany Malandy indray izy ireo omaly tolakandro. Wilirany Menjanary. Novaliany fikambanana HCRT tariny Andriamatoa Afakandro Christian ny fangatahany mponina eny amin'ny fokontany Antany Malandy faritra Amparigidro amin'ny fanomezana ny vovo misy rano fisotro madio. Ho an'ireto mponina ireto, sahiran'izy ireo hatramin'izay amin'ny fakana rano fisotro sy rano ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro. Izany indrindra no natonga ny fangatahana ary voafaly ny fangatahana amin'izao fotoana izao. Afaliana sy aravona no nasetriny ireto mponina ireto raha nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny vovo misy rano fisotro madio. Misaotra anao président Andriamatoa Afakandro Christian. Faly de faly eto mipetrakanay eto amin'ny toerana eto satria dia nahazo rano mamy, nahavitanao rano, nahazo popy. Da nazary Jirema ianao zao me fahitana fizalinay teto atselabe zay misanjany ino rano masabory io teto. Laha menivenao androana izao dia tena faly. Faly debe era voasy mavaky tratra. Saotra tompoko. Tena faly zay fa nomeny président Afakandro Christian rano madio fisotro. Nijaly rano zay teto rano matsabory sotronay. Fa zay zao faly de faly fa nomeny rano fisotro madio. Tena faly zay fa nomeny Afakandro rano madio. Dia misaotra betsaka ny Afakandro Christian zany fa tena nahazo rano fisotro madio zay eto Amparigidro. Tena nijaly rano mihitsy fa zay taloha nangala rano any Matsabory, amin'ireny rano vorivory anaty lavaka reny. Tsy manavaka sarangan'olona ny fikambanana HCRT na ny fikambanana Hanjaraty eto Mahajanga, fa ho an'izay rehetra maniry ny te hikambana ary te hisitraka ny asa soa omen'izy ireo dia afaka miditra ao anatin'ny fikambanana. Efa mazava moa zany hatrazay zany ny tanjona tiany association Hanjaraty Atongavana dia ny fijerena sy famahana ireo olana zany zay mety adinon'ny fanjakana zany ny manao azy ka manentana ary manaitra ny mpiarabelona rehetrarehetra eny anivon'ny fokotany zany amin'ny fandraisana anjara andraikitra amin'ny fanatsarana ny hoaviny eny anivon'ny fokotany satria matetika zany isika dia miresaka foana hoe avy any fotony ny fampandrosoana nefa hatreto mbola tsy hita taratra mahakasika an'izay ka ny anjarany Hanjaraty zany no mamoha an'ireo vahoaka rehetrarehetra zany mba hikambana zany hitondra an'izay anjara briky zay zany eo anivon'ny fokotany izay misy azy ireo. Ary izao moa zany pirofo ireo olona be dia be zay tonga eo zany dia efa mpikambana ao anatin'ny fikambanana Hanjaraty dia nitolorana vovo izy ireo ary mbola misy point maromaro moa zany izay mbola ho atao. Ka eto moa zany dia tiako ny manararaotra zany ho antsika rehetrarehetra zany zay nametraka demandy amin'ny resaka vovo eto an-tampon-tanàna Mahajanga. Izy io zany tsy ho tratra indray mandeha fa tsy maintsy manaraka ny ordre de priorité zany ny fanatratrarana sy fanatotosana an'izay asa rehetrarehetra zay nampanantenaina ka misy moa zany efa vita ary mbola be dia be ihany koa zany no atao eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa miroborobo ny fikambanana amin'izao fotoana izao, miezaka ny hanatratra ny tanjony amin'ny fitsinjovana ny vahoaka sy fampandrosoana ny tampon-tanàna ny Mahajanga. Mila tolo-tanana amin'ny vahoaka ny fikambanana HCRT vao afaka manatratra ny tanjona izay tratrarana dia ny fampandrosoana ny tampon-tanàna ny Mahajanga. Vahintsika faharoa dia manager Métis, izy no tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny bara cabaret Métis eny Tsararano Anosikely. Bara neny taloha miarabanao Métis tonga sondray to anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Ya miaraba antsika rehetra mijery fandarana vaovao eto amin'ny RTN, miaraba ihany koa ianareo amin'ny ekipany teknisiana rehetrarehetra ato amin'ny RTN.
ianareo mpijery am'izao a gaga anareo angambany tonga aloha metisy a za na hoe bara metisy tonga aloha zay a anome fanomanana anareo mialoha tsara mahakasika ny kilalaka sportsika rapitso iarana am'baky zana zany hoe ny baky zana moa zany a efa tonga eto atoerana fa makaina i baky zana am'izao a de za moa zany mampiombana anareo sady a fa efa eto atoerana baky zana fa rapitso izy miakatra eto amin'ny plateau RTN izay a anao an'izay cabaret kilalaka sport 2020 zay ao amin'ny bara metisy eo Asararano Anosikely zany hoe efa tsisy vina aminareo le toerana fa tsy tapaka angamba ny artiste atsika ao ary za koa mbola manome toka mandrapitaperany ty taona ty ziska amin'ny taona ho avy artiste misy foana isan-kerinandro tsy ho lany a fa ity a tena ho iavaka tanteraka ny cabaret satria tsy mbola nisy kilalaka niditra atao amin'io bara io raha tsy baky zana rapitso. Ahoana ny fanomanana, ahoana ny fanalalahana ny sehatra amin'izao fotoana izao a, manahoana ihany koa ny vidipidirana amin'izay rapitso izay. Ya baky zana moa raha malalatsika fa anisan'ny grand ihany izy raha ohatra ka mpanakanto a zany hoe efa tafiditra anatin'ny tena mpanakanto avoavo de ny vidipidirana tsy natao lafo fa natao 10 000 ariary ihany mba ho zakany rehetra satria betsaka ihany koa moa zay mianjy amin'ny baky zana satria le retourny baky zana tonga teto Mahajanga izy io tsy mbola nisy raha tsy fanondrony zany izy a de za moa zany nanapa-kevitra tanteraka mihitsy aleo isy kilalaka tanteraka le ambiance satria baratsika moa hitanao ihany anelanelan'ny tsara rano sy mavoky de zany hoe mazava be le rythme fa tsy maintsy ho kilalaka zany tena be de be ho mitady fa na de zany ara misy ihany interprète masalegy atsika satria atsika eto Mahajanga de ny vidipidirana 10 000 ariary ary manomboka amin'ny 900 ariva izy io a vavana avoaka amin'ny baky zana moa taminazy ho azavainao ihany zay rapitso a tsy ala eo aminareo eo izy a rapitso ariva io raha tsy anareo manao pardon rasy. Eny ary manahoana kosa indray ary ny boisson efa mafana zao Mahajanga manahoana ny tsakitsaky ampiarahana amin'izay a ho an'ny cabaret bara metisy manokana. Ya raha nandalo teo nareo a matetika mantsy lany ihany le boisson satria zay a mahabarana vaovao zay a matoky sady tsy matoky tena zay am'le fitongavan'olona hoe hoavy sa manao ahoana de hita moa zany fa tena androany a zany manome tena matoky tanteraka hoe betsaka le cabaret efa nandalo tao a fa boisson tsika mandeha ihany de androany hoe efa nitatitra boisson zay izay efa nomanana rapitso zany hoe efa miditra le boisson de zany hoe alina efa atao anaty congélateur izy mba ho angatsika rapitso alina. Fanentanana alohan'ny isa raha antsika manahoana zany ambiance metisy eo miaraka amin'ny baky zana rapitso zay alohan'ny atongavana rapitso eto amin'ny plateau-ny RTN. Fanomanana aloha sonorisation efa mipetraka de mipetraka zao a ary efa misy manao répétition ihany koa ao satria iazana moa zany baky zana kilalaka no hoentiny anaovan'ny fampafatarana anareo azy hoe zay maha baky zana azy fa mametisana ndray a miezaka ihany koa zay mivarie a satria raha ho kilalaka ihany atao amin'ny baky zana ao mety ho reraka izy a fa misy ny interprète karazana hira maro samihafa ao a de efa manao an'izay répétition zay moa zany équipe amin'ny baky zana grand complet am'izao fotoana zao ao amin'ny bara ao a de zay mahatonga zay mbola midy fa tsy maintsy rariva zay vao misokatra fa mamarana an'izay répétition générale zany a mbola misy ihany koa tapany kely rapitso fa fanomanana zany tena efa tsara tanteraka ao satria ny sonorisation efa mipetraka tsara ary baky zana koa efa tonga efa makaina tsara izy am'izao a miandry fitongavana eto hitantsika eto rapitso ihany koa de ny sécurité moa zany iny efa tsy miova eo aminay a misy foana eo ivelany eo misy eo anaty manaramaso fa efa milamina tanteraka zany eo nanomboka ny tongava amin'ny bara metisy. Sika rehetra ary zany no andrasana mbola ho avy eto i baky zana rapitso ao anatin'ny fampahalalam-baovao raha ny fanazavany tompona andraikitra teo fa rapitso ao amin'ny bara cabaret metisy zany a nitarika baky zana no anafana ao misaotranao a manager metisy tonan'izay fanazavana zay. Toetrano ny vaovaontsika mbola vaovao miendrika dokam-barotra ihany koa izy ity saingy fizarana ny fanomezana ho an'ny mpanao gazety sy mpanentana fandarana amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra eto Mahajanga zay a fanomezana avy amin'ny madame Asanaty Famigidraka andeha ho arahantsika zay tateriny Aldora Kotoarlala. Mpiara-miasa akaiky amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka eto Mahajanga ny mpanao gazety sy ny mpiasa ny hainao manjery rehetra tsy nataony ity fikambanana ity ambany zavatra ny fiara-miasa ka nisy ny fanomezana natolotra ho an'ny mpanao gazety sy ny mpiasa ny hainao manjery io ao anatin'izany ny vary sy ny menaka
teto amin'ny espace paradise tvazb ampasika no nanolora ny fikambanana asanaty famigidraka ny fanomezana rehetra ka vory teto avokoa ny mpanao gazety rehetra sy ny mpiasany aino manjery. Totosa somatsara zany ny fionana miaraka tamin'ny mpanao gazety sy ny mpiasan'ny radio sy ny télé eto Mahajanga tamin'ilay fanomezana avy amin'ny asa anaty famigidraka izay nitanterahany membre de bureau ny asa anaty famigidraka tia Mahajanga tia kely de kely izy iny fanofony manolotra anazy be de be ary tsy misy manana ny ampy ihany koa fa sambatra izay mifanampy dia isorana satria ny mpanao gazety sy ny mpiasany aina manjery eto Mahajanga anisany miara-miasa akaiky amin'ny fikambanana asa anaty famigidraka dia tsy adino mihitsy tao anatin'izay ka dia makasitraka antsika rehetra. Tsy nangina fotsiny fa nitondra ny teny fisaorana ho an'ny mpanome ihany koa ny solotena ny mpahazo tombotsoa teto. Ina fisaorana asa anaty famigidraka izay filompanon ty association ty nanome andreto fanomezana ireto ho an'ny mpanao gazety sy ny mpiasany eo amin'ny aina manjery rehetra eto Mahajanga. Fisaorana fa dia zava-dehibe ho an'ny mpanao gazety sy ny mpiasany radio sy télé eto Mahajanga izy ty fisaorana betsaka asa anaty famigidraka na tsiaro ny mpanao gazety sy ny mpiasany aina manjery eto Mahajanga isorana betsaka satria ataontsika hoe mbola sambasambany ta eto Mahajanga no misy an'izay etsika zay dia mankasitraka mankatelina ny amin'izay fanomezana nomena ny mpanao gazety zay ka dia sitraka eto matory iny valiana raha matsiaro dia ho antsika jiaby moa zany entanina foana ny anoana an'izay asa anaty famigidraka zay fa dia anisany manao asa soa izy ka dia anisany asa soa natao an'ny mpanao gazety sy nahazo zany zay araka amin'ny hitanao zany nahazo vary dia nahazo koa zany menaka zany zay hitantsika zao menaka ho an'ny mpanao gazety sy ny aina manjery ka dia mankasitraka mankatelina sitraka eto matory valiana raha matsiaro dia asa anaty famigidraka moa oeraoera tsy maintsy mandeha 24 heures sy ny 24 un mois sur un mois 7 jours sur 7 mankasitraka mankatelina. Ny fikambanana asa anaty famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha izay eto Mahajanga no misy ny fohibeny mbola mitoy ny fandraisana mpikambana vaovao ao anatiny. Ity fikambanana ity izay misehatra manokana amin'ny asa sosialy sy ny fanampiana ny mpiarabelona aminy indrindra fa ireo mpikambana ao anatiny. Tsotra dia tsotra ny miditra ao anatin'ny association asa anaty famigidraka izany hoe manomana sary tapaka fotsiny dia photocopie ny karapanondro dia certificat de résidence dia misy tompon'andraikitra ao misy Fredy afaka natonana eny alabatoire eny amin'ny vilagidraka tsisy tsy mahita an'izay ao labatoire ao dia iny no anatonana anaterana an'izay dossier raha hoan'ireo mpikambana izay te hiditra ao anatin'izay association izay. Raha matoa asa anaty famigidraka izay efa fantadaza amin'ny asa sosialy sy ny fanampiana ny mpiaramonina aminy indrindra fa ireo mpikambana eto Mahajanga ny fohibe ny fikambanana ary efa miparitaka manirana ny nosy tahaka ny ao Antananarivo, Antsiranana, any amin'ny faritra Atsinanana, Antsirabe, Moavy tsy hoela ny faritra manaraka eto Madagasikara. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. کنار تم تا آخرش دیوونتم
ho atsika eto mahajanga sy ny manodidina iray volana fanetsehana ny herin'andriamanitra iray volana fanetsehana ny herin'andriamanitra fotoam-bavaka lehibe ho tontsaina ny sabotsy fa 4 faraka amin'ny 30 volana oktobra ary ny fahafito sy ny 14 volana novambra 24 samy manomboka amin'ny 6 maraina etsy amin'ny espace Rainso Aranta devant gare routière. Fotoam-bavaka andraisanao fiovana, fanasitranana, fahagagana, anova tanteraka ny fiainanao. Anasana antsika rehetra poniny mahajanga tsy akanavaka. Ity ny fotoana tsara indrindra ho anao fa amin'ny andro farana no andatsahako ny fanahiko amin'ny firehetra ho Jehova. Aza dino ary iray volana fanetsehana ny herin'Andriamanitra iray volana fanetsehana ny herin'Andriamanitra ho tontsaina ny sabotsy fa 4 faraka amin'ny 30 volana oktobra ary ny fahafito sy ny 14 volana novambra 24 samy manomboka amin'ny 6 maraina etsy amin'ny espace Rainso Aranta devant gare routière. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ny groupe SFM sekireny fahagagana sy ny zava-mahatalanjona dia manolotra antsika eto Mahajanga conférence lehibe andian'ny faharoa momba ny développement personnel sy ny famahana ireo sakana sy ny tsy fahombiazana amin'izay atao, fanalana mosavy sy ny maro hafa, fampianarana méditation sy pratika avy hatrany, famoazana ny subconscient na ny amparaatoka, tongava maro fa tsy mifidy finoana fa ho an'olona rehetra io. Izany dia atao ao amin'ny grande salle ny Don Bosco Mahajanga be ny alahady 15 novambra 2024 manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Vidim-pidirana amin'izany dia R1,000 na 50 000 francs. Ao ihany koa no ahitantsika ny parfum magique isan-karazany sy ny boky SFM nouvelle version ary mitondra stylo sy cahier. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka miantso ny Madame Sonia 034 86 733 11 ary Madame Saoul 032 46 885 54. Tongava maro misaotra tompoko. Ho arahintsika koa ny filazana izay voahomana ao ambadika ao. Conseil du fampihavanana malagasy CFM, kere any Atsimo, Antsoavo ho an'ny firaisankina pirenena. Manoloana ny fahoriana vokatry ny haintany mianjady amin'ireo avatsika any Atsimo. Ny Conseil du fampihavanana malagasy dia manao Antsoavo ho amin'ny firaisankina pirenena amin'ny alalan'ny fanampiana sy fanomezana samihafa ho enti miatrika ny zavamisy ilain'ireo mpiray-tanindrazana amintsika any an-toerana. Tsy misy tokoa mantsy fampihavanana raha tsy eo ny firaisankina satria vohinkava mahatratra ary trano atsimo sy avaratra ka izay tsy mahalenky hialofana. Mafy dia mafy ny manjoan'ireo avatsika ireo, mijaly ary mamoy aina mihitsy azy. Misaotra an'ireo rehetra tsara sitrapo efa namaly ary mbola hamaly izao antso izao. Ny BNGRC sy ny rantsamangaikany mifampitantana amin'ny mpitondra sy ireo vondrom-paritra itsinjaram-pahefana ho rafitra afaka hanao ny fitondrana sy ny fitsinjarana ara-draviny ny fanomezana rehetra. Misaotra ary makahery hatrany ny mpitondra mba tsy kely sorika ka anoy sy karoka vahaolana maharitra amin'izao anoanana lavareny izao. Koa laoery ary ry mpiray-tanindrazana amafisy ny firaisankina pirenena andeha hanampy ireo avatsika any Atsimo tsy ho fatinona ka mbola ananan'izy ireo ho avy feno fanantenana indray. Natao tao Antananarivo ny 30 oktobra 2024 amin'ny anaran'ny Conseil du fampihavanana malagasy ny Birao Maharitra. Hoeny amin'ny Dame de Cœur Center itsika amin'ity vaovao manaraka ity mikarakara journée spéciale make-up ho antsika eto Mahajanga manko ny Charmel formation ary efa manomboka ny fisoratana anarana amin'izany. Ato anatin'ity fanadihadiana miendrika dokam-barotra izay tateriny sitraka raharinjatovo ity no amatarantsika misimisy kokoa mikasika an'izay. Manolotra journée spéciale make-up ho antsika eto Mahajanga ny sabotsy ho avy izao ny Charmel formation. Fotoana fohy monja dia afezanao izay resaka make-up izay miaraka amin'ny matianina. Ny fitaovana hoentina manatanteraka izany ampy tsara no sady manara-penitra toy ny base, fixateur, ny contourine, rouge à lèvres, ny brillant classique, ny métallique sy ireo maro tsy voatanisa.
nanomboka tamin'ny latsinainy teo tokoa ny formation teto Mahajanga izay nirahana tamin'ny Charmel formation dia nafinaritra ary saorana ireo olona izay tonga namaly ny antsonay. Tsy tapitra hatreo anefa izany fa mbola misy ilay journal spécial make-up izay ho atao ny sabotsy ho avy izao, izay anentanana antsika rehetra satria dia amin'ny sarany 5,000 ariary monja no anatrehanareo ny fianarana ny make-up ka afaka manatrika daholo izany na eny na olon-tsotra na professionnel te hitaditra kefa dia afaka manatrika io journée spéciale make-up izay atao amin'ny sabotsy io. Ny maraina no anaovana ny fampianarana sy ny démonstration, ny hariva kosa dia anao fampiarana ny mpianatra sy ny mpiofana izay tonga eo zany. Mirary dia mirary ny saram-pianarana ho an'izay journée spéciale make-up izay amin'ny fotoana io. Kongaza ihany mitondra ireo karazana produit vrai marque ihany koa ny Charmel formation tonga eto Mahajanga izao. Produit cheveux marque Totex, misy ihany koa ny pour cheveux colorés, traitant à base oignon ary ny kétaratine. Ya, mitondra produit zahay satria anisan'ny takin'ny mpanjifa aminay izay hoe produit mahazo antoka kokoa ny client zany rehefa manjifa produit aminay izay manatanteraka an'le asa dia tsy misy ny tahotra satria manaraka an'izay ny conseil zany ho fampiasana le produit dia ireo produit ireo tsy natokana fotsiny hoe ho an'ireo olona izay hiatrika fifanana fa natokana ho an'ireo olona rehetra izay te hikolokolo ny tarehy na ny volo ihany koa na ny fanaovana ny make-up dia mivarotra an'izay zany izay atao amin'ny Charmel formation atao amin'ny centre commercial Dame de Cœur mandra-pahatonga ny sabotsy zany izay dia ao ambany ao misy ny toerana ahafahanareo zany manjifa izany produit izay nentinay avy any mariana fa sady produit authentique no ihany koa tsy maintsy manome torohevitra anareo zany izay hoe ity ny zavatra sahaza anareo. Ao anatin'ny fisoratana anarana tsara izao ary tsy mbola tara ianareo raha te hanatrika ny journée spéciale make-up izay arahana amin'ny Charmel formation eto amin'ny centre commercial Dame de Cœur ny sabotsy fa 7 ny volana novembre ho avy izao. Ny fisoratana anarana dia azonareo atao ny manantona mivantana ety an-toerana, azonareo atao ihany koa ny miantso anay amin'ny laharana 034 13 538 18 na ny 034 68 165 87. Nandritra ny fotoana nanatanterahany ny formation ho an'ireo mpianatra kosa izay efa nanomboka ny sabotsy lasa teo dia maro ireo mpianatra no afa-po tamin'ny fampiofanana. Tsara be ilay formation ato amin'ny Charmel beauté. Izy zany tena mahafinaritra be mihitsy ilay mianatra ato satria be da be ny zavatra tsy hitanao tato. Ny teknika rehetrarehetra, le fomba fampianarana be da be. Raha misy ny fiverenandreo aty amin'ny manaraka zany dia mbola misy zavatra tokony mbola ampiana moa zany satria fohy le fotoana natongavandreo teto herinandro fotsiny. Be da be mihitsy ny zavatra voaraika satria izy moa zany amin'ny maha-professionnel anazy izay dia mora manapita be izy dia vetivety dia mandray koa zany le mpianatra dia maro be mihitsy ny teknika hitanao raha ohatra ka nanaraka formation tato ianao. Tena mahafa-po be anazy zany le formation tato amin'ny Charmel satria maro be zavatra tsy haiko fa tonga tato zaho dia nahalala satria ireo efa professionnel amin'le asa dia tsy mamela raha tsy mahay ianao amin'le zavatra ataonao. Inona zany tena hitandry miavaka amin'ity hoe tsy hain'ny taloha dia lasa hain'ny tao anatin'izay fotoana fotsy izay. Le technique de brochine misy zany mahay misotona fa tsy hay zany hoe ohatran'izao ny tena teknika hitazomana an'le brochine. Manam-paharinana moa fa le fotoana somary fohifohy fotsiny hoe herinandro fa raha misy ny fiverenan'ny zareo dia mbola manohy satria mbola maniry hahay zavatra bebe kokoa amin'le coiffure. Fanentahana avy aty amiko izany mba manentana ny Charmel formation mba hiverina aty Majunga fa mahafinaritra be le formation fampianatra miha mampianatra sady tsy mamela raha tsy hainao le zavatra ataonao. Eny amin'ny Dame de Cœur Saint-Heure no toerana ahitana Charmel formation ho anao izay maniry andray anjara amin'ilay journée spéciale make-up na ho an'ny formation ihany koa. Eo amin'ny varavarany vao miditra ny Dame de Cœur Saint-Heure kosa ny toerana ahitana ireo karazana produit maro be ireo. Ha, salama patron. Inona azoko ataonao zay ramose?
hitanao za misy problème za tsy afapo amin'ny azavagna amin'ny tragnonaka nefa tragnonaka voaloko tsara nefa tsy mazava zay atao amin'ny kenkerisoa ramose a tsy vitany mivarotra fotsiny fa vonona ny mety horevitra anareo client anay koa reto misy loko isafidiananao ty zao a loko marika safira na safira painte andrasa kendriky za mbola mandray conseil amindreo kenkerisoa ty hoe azonao ia toy safira painte ty ramose a vokatra atao amin'ny kenkerisoa ohatra zao loko vanille ty io ramose petraka anatin'ny tranonao tarafa masoandro tonga de mamiratra anatin'ny tranonao ramose normal zegny arako anao koa safira painte ty ramose de manana stock maro atsika ao de zay loko tadiavinao misy ato jiaby za tonga de agnano commandinakapa atanao ramose zao io ramose petraka anatin'ny tranonao tarafa masoandro tonga de mamiratra anatin'ny tranonao ramose kenkaheriso manoro hevitra anao atrany Grand Cabaret Kilalaka Sport 2020. Mialamboatra amin'ny ambiasin'ny kilalaka koa eto Mahajanga. Vendredi le 6 novembre 2020, mialamboatra loatra satria le retour de cycle menamena eto Mahajanga. Iaragna amin'ny groupe Bagzana Grand Complet à partir de 18h ao amin'ny bar Métis Pont-Blanc ex bar Néné. Kilalaka amin'io tsisy miala ko tsy naravahoaka magnatika pardon Bagzana ke magnanova échauffement sara fa tsy moramora dia ny kilalaka eto rokatra matriaka ko bara Métis eto akory ko managera tsisy problème fa kiakana ko arrangement Grand Cabaret Kilalaka Sport 2020 iaragna amin'ny groupe Bagzana Grand Complet vendredi le 6 novembre 2020 à partir de 18h ao amin'ny bar Métis Pont-Blanc ex bar Néné pafa 10 000 ariary vaovao sehatra nasionaly kosa indray tonga ny maraina teo ilay satroboninahitry ny ampanjaka karanavalina fahatelo fitsenana manetriketrika tokoa no nataony fitondram-panjakana malagasy azy io tao Antananarivo tao krepera Andrianjafy no mitatitra ny fanadihadina ny gadina soamantsara eto Madagasikara ny maraina teo ny satroboninahitra tantara-piandriana ny mpanjaka karanavalina fahatelo ka natolotry ny ambassadeur ny frantsay miasa sy monina eto Madagasikara ny ministra ny serasera sy ny kolotsaina malagasy izany satroboninahitra izany raha ny loha ranom-baovao dia hoentina hiazo ny rovan'ny Manjakamiadana ity satroboninahitra ity ary fiara tamin'ny andro ny filoha Philibert Tsiranana commande car no hitondra azy amakivaky ny tanàna ny Antananarivo miala avy any amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato hiazo ny lalam-baovao tsara soatra Ankorondrano Andohalo rehefa tonga eny Antafiavaratra dia hoentina mandeha tongotra miditra ao amin'ny rovan'ny Manjakamiadana Marina Fatotsaina Rapitso Zuma fa enina ny volana Novambra 2020 ny fitokanana sy ny fanolorana ho an'ny vahoaka ny Antananarivo ny fanavoazana ny rovan'ny Manjakamiadana taoriana ny fahamaizana nahazo azy otokanana miaraka amin'io ihany koa ny tetikasa vaovao napetraka ny fitondram-panjakana ilay antsoina hoe Colisée. Ny grupy SFM sekren'ny fahagagana sy ny zava-mahatalanjona dia manolotra antsika eto Mahajanga conférence lehibe andiany faharoa momba ny développement personnel sy ny famahana ireo sakana sy ny tsy fahombiazana amin'izay atao fanalana mosavy sy ny maro hafa fampianarana méditation sy pratika avy hatrany famoazana ny subconscient na ny amparaatoka tongava maro fa tsy mifidy finoana io fa ho an'ny olona rehetra izany dia atao amin'ny grande salle ny Don Bosco etsy Mahajanga be ny alahady 12 novambra 2020 amin'ny 2 ora tolakandro vidim-pidirana amin'izany R1,00 na 50 000 francs ao ihany koa no ahitantsika ny parfum magique isan-karazany sy ny boky SFM nouvelle version mitondra cahier sy stylo
raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy madame Sonia 034 86 733 11 na i madame Saoly 032 46 885 54 tongava maro misaotra tompoko hoarahinao vetrany ihany koa ny filazana izay voahomanao ambadika ao. Conseil du fampihavanana malagasy CFM kere any atsimo antsoavo ho an'ny firaisankina pireneny manoloana ny fahoriana vokatry ny aintany mianjady amin'ireo avatsika any atsimo. Ny Conseil du fampihavanana malagasy dia manao antsoavo ho amin'ny firaisankina pireneny amin'ny alalan'ny fanampiana sy fanomezana samihafa ho enti miatrika ny zavamisy ilain'ireo mpiray-tanindrazana amintsika any an-toerana. Tsy misy tokoa mantsy fampihavanana raha tsy eo ny firaisankina satria vohinkava mahatratra ary trano atsimo sy avaratra ka izay tsy mahalenky hialofana. Mafy dia mafy ny manjoan'ireo avatsika ireo mijaly ary mamoy aina mihitsy azy. Misaotra an'ireo rehetra tsara sitrapo efa namaly ary mbola hamaly izao antso izao. Ny BNGRC sy ny rantsamangaikany mifampitantana amin'ny mpitondra sy ireo vondrom-paritra itsinjara-pahefana ho rafitra afaka hanao ny fitondrana sy ny fitsinjarana ara-draniny ny fanomezana rehetra. Misaotra ary makaheretrany ny mpitondra mba tsy kely sorika ka anoy sy karoka vahaolana maharitra amin'izao anoanana lavareny izao. Koa laoery ary ry mpiray-tanindrazana amafisy ny firaisankina pireneny andeha hanampy ireo avatsika any atsimo tsy ho fatinona ka mbola ananan'izy ireo ho avy feno fanantenana indray. Natao tao Antananarivo ny 30 oktobra 2024 amin'ny anaran'ny Conseil du fampihavanana malagasy ny Birao maharitra. Tateriny crépin amintsika indray ary izao ny vaovao misongadina an-gazety izay voaray tamin'ity alakamisy 10 novambra 2024 ity. Ireto avy ny lohateny gazety mpivoaka isan'andro voaray teto amin'ny radio telenaka. Isa tarantsika izany ny gazety Inona ny vaovao fisolokiana sy fivadim-pitokisana mianadahy piasan'ny banky ao Toamasina karohina fatratra. Tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara, olona iray maty, iray hafa naratra mafy no firainy Jula tamin'ny antsy. Manoloana ny loza mpifamoivoizana mitranga eto Madagasikara ankehitriny. Nanaova ny gazety lohateny vaovao izany ka nambarany fa moto misy foana ny tradozy. Ny gazetiko dia nanambara ity gazety ity fa raharaha Colisée anatorova miziriziry amin'ny heviny ny taranak'andriny. Ao amin'ny pejy fafito no ilazany an'izay. Ao amin'ny pejy fafito ihany ny resaka fifidianana aloha olona indray ny gazety. Tsy afaka manao fampelezan-kevitra ny tsy manana kandida hoy ny filoha ny CENI eto Madagasikara. Raharaha fanolanana misy eto Madagasikara amolavola tolo-dalanina ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny. Ao amin'ny pejy fahavaliny gazetiko no misy an'izay. Ao amin'ny pejy fahaefatra kosa mitsinjo lehilahy maty Vatsatokantsy very ny volamena sy ny volany. Gazety Inona ny vaovao ny faritra. Raharaha von'olona tao ambany tsara gina ny tanàna fa nisy amalifaty ny havan'ny maty voadarika fanoto. Ao amin'ny pejy fahatelo. Ao amin'ny pejy fahadimy kosa fanavoazana ny rafi-pitsarana ifidy mpikambana vaovao eo anivon'ny CSM ireo mpitsara. Ny gazety Aoraha nogadraina ny lehibe ny fonja ambositra teo aloha. Ao amin'ny pejy faharoa. Lohateny lehibe ny gazety Aoraha tahaky ny mahazatra moa dia miresaka raharam-piarahamonina ity gazety ity. Fitsarana mpitondra ambony velona ny raha fanenjena ny Premier Ministre teo aloha araka ny voalaza ny gazety. Baolina kitra kanina 2024 nampafantatra ny fitoambitana amin'ny barian'i Madagascar i Romain Metaniry. Express de Madagascar, violence basée sur les genres, la détention préventive des accusés recommandée. Zay ny lohateny be ny gazety tamin'ity androany ity. Football kanina 2024, les Barea au grand complet. Les nouvelles, Barea face aux éléphantes, 60 000 spectateurs attendus au stade Mbibé. Ny gazety Free News ny fahavitany asa fanarenana ny anatirovana no nataony lohateny dehibe ny tamin'ity androany ity. Asarika mpizantany maro izy ny eny anatirova. La vérité no amaranantsika ny lohateny gazety amin'ity alakamisy ity. Ny lohateny lehibeny amin'ny pejy faharoa dia milaza ny gazety fa remise d'une pièce royale au Malagasy, la brèche est ouverte.
resan'ny gazety ihany koa nivoka mpividianana filohan'ny États-Unis amin'izao fotoan'izao zay mbola andrasana fatratra mo nivokatra izany amin'izay mety ho filohany. Grand Cabaret kilalaka sport 2020. Mialamboatra amin'ny ambiansin'ny kilalaka koa eto Mahajanga. Vendredi le 6 novembre 2020 mialamboatra loatra satria le retour de cycle menamena eto Mahajanga iaragna amin'ny groupe Bagzana grand complet à partir de 18h ao amin'ny bar Métis Pont Blanc ex bar Néné. Kilalaka amin'io tsisy mialako atsanaro vahoaka magatka pardon Bagzana ke magnanao échauffement sara fa tsy moramora dia ny kilalaka eto. Rokatra matriaka ko bara Métis eto akory ko managera tsisy problème fa kiakana ko arrangement. Grand Cabaret kilalaka sport 2020 iaragna amin'ny groupe Bagzano grand complet. Vendredi le 6 novembre 2020 à partir de 18h ao amin'ny bar Métis Pont Blanc ex bar Néné pafa 10 000 ariary. Eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa indray dia mbola mitana ny sainy maro ny fifidianana ho filoham-pirenena any États-Unis amin'izao fotoana izao izay fanitsana ny kandida anankiroa dia ny filoham-pirenena am-perinasa Donald Trump avy amin'ny antoko républicaine ary Joe Biden izay avy amin'ny antoko démocrate. Crépin Randrianjafy. La contre-attaque a commencé dans le Wisconsin, remportée par Joe Biden avec une avance inférieure à 1%. Manomboka mahita solitra ny mety ho fandraisany ho an'ny candidat démocrate Joe Biden tamin'ny fifidianana filoham-pirenena amerikanina. Izay nitontosaina ny talata fahatelo ny volana novambra 2024 any États-Unis. Mazava araka izany fa marim-pototra ny tombatombana fa maro anisany mpifidy démocrate naneno ny safidiny mialohan'ny fotoana nandritra ity fifidianana filohan'ny république any États-Unis aty. Raha tanteraka tokoa ivinavina io ny tsimbadika tanteraka ny rasa eo amin'ny fitantanana ny firenena be kintana zay hialy eo ambany fitantanany Donald Trump. Na izany anefa dia mbola manjavozavo ihany ny fandresen'ny candidat rotonta. Etsy ankilany amin'ireo firenendehibe zay sisa andrasana amin'ny voka-pifidianana tahaka ny Michigan, Arizona, Nevada dia nanambara ny filoham-perinasa Donald Trump fa tsy anaiky ny voka-pifidianana izy ary nametraka fitoriana izy nandritra ny alina amin'ny tokony ampietona ny fanisambato amin'ireo firenena lehibe ireo. Amin'izao fotoan'izao dia efa samy mivonona amin'ny pisolo vavazy ny candidat rotonta. Izany rehetra izany moa dia saika fomba fiady amin'ny fanatanterahana ny fifidianana any États-Unis avokoa. Raha ny zava-misy aloha hatramin'izao dia tsy manaiky lembenana ny candidat démocrate Joe Biden ary namparantenany ny pombazy fa hiady hatramin'ny farany mba azahoan'izy ireo ny fandresena. Na eo aza nefa ny fanirian'ny filoham-perinasa Donald Trump ampiato ny fanisambato. Nanambara kosa ny tompon'andraikitry ny fanisambato amin'ireo firenendehibe zay andrasana voka-pifidianana ireo fa mitohatra any ny fanisambato ary tsy misy ny fampiatona izany. Raha iverenana ny fampelezan-kevitra hatramin'ny nahatongavany antom-pifidianana dia tsara ho fantatra fa hatramin'ny nisian'ny fifidianana filoham-pirenena tany États-Unis dia i Joe Biden no nahazo vato betsaka indrindra zay mahatratra hatramin'ny 70 tapitrisa ho any izany. Amin'izao fotoana izao samy mainy ondoanjo ny candidat rotonta zay samy manaraka akaiky ny tambazotra tserasera ny andaniny sy ny ankilany. So mantsy misy manao fanambarana ny fanipaka tanteraka amin'ny zava-misy eo amin'ny fiandrasana ny voka-pifidianana. Mbola andrasana araka izany hatreto izay mety ho lany filoham-pirenena any États-Unis. Dia ireny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny vaovao azona tolotra ho anao tamin'ity atoandro ny alakamisy 10 novambra 2024 ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny fiara-mienta ny teknisiana sy ny mpanao gazety rehetra nahafahana nanatotosa hatramin'ny farany an'ity fampahalalam-baovao ity. Eto Pamaranana dia isaorana ihany koa ny botika fashionista izay nampiakanjo anay tato anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Botika fashionista izay hitantsika eny Ambovalanana eny midina kely eo amin'ny mosquée Joma ilany akavanana eo ianao dia tonga ao amin'ny botika fashionista ahitanao an'ireo karazana akanjo sy fitafy maro samihafa ho an'ny vehivavy, ho an'ny lehilahy ary ho an'ny ankizy kely. Misaotra antsika rehetra, veloma tompoko. Cours CPE,
Cours de préparation DEPC, bac ACD, emploi du temps au choix, tous les jours du lundi au samedi, tous les soirs de 18h30 à 20h. Vos avantages: travail avec 3 livres distribués gratuitement, inscription aux examens, examen blanc. Les 100 premiers auront un t-shirt gratuit. Fidirana ny 7 novambra roapolo sy roa arivo. Ny fisoratana anarana ao amin'ny birao ny cours CPE Mangarivotra, 20 metatra miala ny birao Fokontany Mangarivotra. Sy ao amin'ny bureau ny cours CPE Arebus Plaque Barday Ambohimandamina. Téléphone 032 46 673 27 034 31 992 12.